Misy ny eritreritra ranofina ara-pananahana eo amin'ny olona anankiroa, toy ny fanararaotana mikitika ny taovam-pananahana na ny faritra hafa amin'ny tenan'ilay olona iray. Ao koa ny fampiasan-kery na ny fanerena mandritry ny firaisana, ny fanolanana, ny fampisehoana sary mamoafady, ny fampitambazana ny ankilany mandritra na aorianany firaisana. Herisetra koa ny fanaovana firaisana ranofo amin'ny zaza tsy ampy taona. Tsekena ny herisetra ao anatin'ny fifandraisan'ny mpivadika miteraka fijaliana ranofo mba hifehezana sy hamoretana ny ankilany ka tsy hahafahany manoatra. Anisan'izany tsy manaiky hifampikasoka mba hanasaziana azy na manao fihetsika mahery vaika na masika na manimba zavatra. Mety ampidi-doza na hanimba ny fahasalamana na ny fianarana na ny asa na ny fiarahamonin'ilay iaran'ny herisetra sy ny zanany izany.